vos projets de construction ou de rénovation. Sokavitre manulchanao ni vavao. Sokavitre, très sincèrement à votre service. Savent d'une option Tino en Blue Line TV Blue Line TV safidy tsara indrindra manolotranao ny vavao. Blue Line TV safidy tsara indrindra. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Les couche molle fixe manolotranao ny fampalalam-bavao. La 4G Batelma vous présente ny vavao. Raha tianao hanaraka ny fivoaran'ny teknôlôjia hatrany ao an-tokantranonao ka mitady ny lafatra sy ny mora dia tongava mintsika ny magasin Vista ampitany Saint-Georges tsara lalàna. Magasin Vista manolotra anao ny fampalalam-bavao. Desambra 7 fenoipika ny akamaroan'ireo fiangonana nisy ninanao fidirana maromaro tamin'ity andro an'ity ny fiverenana amin'ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fahaizana mizara izany amin'ny mpiarabelona no isan'ny FDP nandritra ny toriteny tamin'ity andro an'ity. Tsy anjery, tantara, hira ary dimirindra ireo no nanamarika ny takarivan'ny krismasy tamin'ity andro an'ity isam-piangonana anatin'ny hetsika azo krismasy. Fanehoana ny nahateran'i Jesosy Kristy tonga zaza hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nanome tsodrano sy ny antso fitoniana ao Jerosalema ny Papa François tamin'ity andro an'ity nandritra ny lamesa lehibe no tanterahina tany Roma ary ao avetrana ary ny andindinina makasika ireo. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy miaraba ny Européenne Kristiana nahatratra izao andron'ny Noely izao manantitra ny araba manokana ihany koa ho an'ireo mpanaraka ny Vavankolo TV any amin'ny faritra indrindra ireo manaraka izany amin'ny alalan'ny FM Toamasina DSTV Antsiranana ary TNTV Fianarantsoa. Ny anombotsy eka ny vavao 5 Desambra 7 fenoibika ny akamaroan'ny fiangonana izay notsidianay fidirana maromaro no nisy araka izany ny fiverenana amin'ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fizarana izany no ho an'ny mpiarabelona no isan'ny FDB nandritra ny toriteny tamin'ny ity androany ity. Mioramanitra. Dehibe ny Noely ho an'ny mpino kristianina rehetra maneran-tany ary saika nanamarika izany avokoa ireo kristianina. Fotoana natokana hankalazana sy atsiarovana ny nahaterahan'ny mpamonjy. Miavaka araka izany ny fankalazana ny Noely ho an'ny ankamaroan'ireo fiangonana. Vao maraina, feno hipoka avokoa ny ankamaroan'ireo fiangonana. Isan'ny fiangonana mankalaza ny Noely ny FJKM Trano Vato Ambatonakanga izay nanaovana ny fanadihadiana manokana androany. Teto nahitana fidirana roa ho an'ny maraina. Vavolombelon'ny fitiavan'ny tompo io no loha hevitra ny mpanan'ny toriteny ho an'izao Noely izao. Mba halala zany fitiavan'Andriamanitra zany ary velona amin'ny fitiavana satria tsapa fa mahantra amin'izany ny olona. Any amin'izay misy fankalana no hitondrana fitiavana, any amin'izay misy fikirotanana sy fisirahana no hitondrana ny fitiavana mba hampiavana sy hampiraitsika amin'Andriamanitra mba hananantsika koa ny firaisana satria tsapa fa efa samy oloko azy ny maro ary tsy mihevitra intsony ny hafa fa ny tenany ihany ny lehibe sy manan-danja eo am-poniny rehetra. Fotoana tokony hovano zao fotoana tena tokony havaozana zao ka halalana fa tsy misy fanavotana, tsy misy fandrosoana afa-tsy ny fitiavana ihany. Malahelo tsika mahita ny fiainan'ny firenena, ny fiainan'izao tontolo zao eto Madagasikara manokana dia hita ny fifamonoana eto sy eroa olombelona malagasy mamono malagasy noho ny amin'ny fitiavatena noho ny amin'ny fahatezerana koa na ny alahelo tsy mety zany fa tokony verina amin'ny fitiavantsika hanavotany ity tany. Fidirana maromaro no hita teo amin'ny ankamaroan'ny fiangonana tamin'ity androany ity. Ankoatra ny fankalazana ny Noely, nisy ihany koa ny fotoana natokana handraisana fahasoavana manokana toy ny fandraisan'ireo mpandray ny fanasan'ny tompo sy fanaovana batisa.
Isan'ny mampiavaka ny eny amin'ny ivitoerana Akamaso ny fankalazana ny fetin'ny Noely. Feno tanteraka ny fiangonana amin'io fotoana io, fotoana iray ifampizaran'ny mponina sy ny manodidina eny fifaliana. Lili Rabiata. Tahaka ny isan-taona mitangorona mankalaza ny Noely ny zaza, ankizy, tanora ety amin'ny Akamaso. Feno ny toerana natokana ivavahana rehefa krismasy tahaka izao. Manodidina ny 8 ny tonga namonjy ny lamesa tamin'ity androany ity. Mampiavaka ny any Akamaso ihany koa ny fisian'ny vahiny maro manotrina rehefa krismasy tahaka izao. Efa mipetraka ho fahazarana isa-tokantrano malagasy ny fanaovana sakafo miala amin'ny mahazatra rehefa krismasy tahaka izao. Ho an'ny ankizy kosa indray ny fahazahoana fanomezana avy amin'ny dadam-be Noely no mibahana ao an-tsain'izy ireo. Michel Aranarjo. Nitotona andro alatsinainy ny andro ny krismasy tamin'ity taona 724 ity. Isan'ny manamarika izany amin'ny ankapobeny ny fandehanana ny am-piangonana ho an'ireo mpino kristianina. Ankoatra izay ihany koa ny fanaovana sakafo miavaka amin'ny isan'andro. Ho an'ity renim-pianakaviana nanaovana fanadihadiana ity, miala amin'ny mahazatra ny sakafo, saingy mitsindry ihany koa ny vola ampiasaina amin'ny farantaona sy ny taom-baovao ary ny volana janoary iray manontolo. Mba miavaka kely amin'ny mahazatra izany ny sakafo rehefa krismasy. Izay andro atserovany naterahany Jesosy. Tsy dia nandany vola be firy fa mba atao miavaka kely ohatra ny mahazatra. Dia nisy ny laoka sy vary, dia entrée tsotsotra, dia ranom-boankazo, amalifaliana ny zafikely, dia mba nisy zavatra extra kely izany, ohatra hoe mba ny desera mba nasiana glasy, nasiana gâteau kely. Tena tsy dia hoe nandany vola be firy fa mbola eritreretana koa ilay janvier iray manontolo, mbola ao ny farantaona, mbola ao ny voalohan'ny taona izay mbola nandaniana kely ihany koa fa efa mba nanokana kely ihany aloha efa natokatokana aloha ilay izy hoe ty atao an'izao, ty atao an'izao, ty amin'ny krismasy, ty amin'ny farantaona, ty amin'ny taom-baovao. Amin'ny ankapobeny samy nanao izay nampety azy ny rehetra tamin'ny sakafo, entrée, plat sy ny dessert. Raha ny sakafo sy ny famalifaliana ny ankohonana nampandry ny sain'ny renim-pianakaviana. Ny fahazoana kilalao avy amin'ny dadabe Noely kosa nahafaly sy namarika ny krismasy ho an'ny ankizy. Ohatra amin'izany ity ankizy iray nanaovana fanadihadiana ity. Ny tianay amin'ny krismasy zany dia le fetim-pianakaviana sady tsy dia resaka sakafo loatra fa le cadeau reny. Cadeau avy aiza? Cadeau avy à Noël, Père Noël. Le sakafo androany zany dia hena, gisa, dia misy paty, dia misy jus. Tsy dia zava-dehibe loatra le misakafo fa isan'andro fa misakafo foana. Fa ino no tena zava-dehibe? Le fetim-pianakaviana sady le mba mahita an'ilay olona any alavitra be any. Fandehanana any am-piangonana, sakafo miavaka tamin'ny mahazatra, fiarahana amin'ny fianakaviana, fanomezana kilalao, ireo isan-taona no manamarika ny Noely, samy manana ny tedi-bolany kosa ny isa-tokantrano. Tsy anjery tantara, hira dimy rindra ireo nanamarika ny takarivan'ny krismasy androany isa-piangonana amin'ny hetsika azo krismasy fanehoana ny nahaterahan'i Jesosy Kristy tonga zaza no antony ireo. Fanadiny Fezora Valy.
Namarika ny andron'ny krismasy ariva teo saika manerana ny fiangonana teto Andrenivohitra ny fanehoana ny fahateran'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra tonga zaza tamin'ny alalan'ny hetsika ara-javakanto na ny azy noely. Amin'ny maha-noely ny andro samy nanana ny endrika nanehoana izany ny rehetra, indrindra ireo ankizy kely mpianatra ny tenin'Andriamanitra. Izy ihany anefa nanao izay ho afany ihany koa ny lehibe ho fanamariana ny Noely sy ho fandraisana anjara amin'ny hazo krismasy ihany koa. Avelao fahadisoa ary azonena antsika fa fomba hoana no abevoaka ity mbola viritsy ny fanahy masina ihany no tonga ao aminao ka metraka ny zaza ao anaty kibonao. Zao ary no mba hafatra ary koa teny farany ka raha teraka ilay zaza iza marina no anarany. Ny anarany dia izao ka azafady tadidio tsy mba be angola vaitra fa Jesosy somadio. Tantara, jimirindra, jianjery sy hetsika samihafa no nahariva andro ny mpiray finoana tamin'ny fankalazana an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny hazo noely isam-piangonana ny tolakandro teo. Teo ihany koa ny fandraisana anjara ny antoko-pihira. Tondray aranaraka dokavarotra isika mialohan'ny ijerentsika nitarika raha Filiera izay naneho ny talentany nandritra ny lamesateny Akamaso. Ijery ny vokatra teo amin'ny andro fahavalo ambin'ny folo ny Serie A any Italia ihany koa isika mitaranja baolina kitra. Rehefa avy eo ary. Magazay lehibe indrindra ty Afrika, vidin'entana mora, sakafo hoan'ny fety, haingotrano sy kilalao. Ny poupée 66 cm, 43 990 ariary. Ny robot d'insigne, 34 990 ariary. Ny voiture téléguidée, 39 990 ariary. Vidin'entana mora amin'ny fety hoan'ny rehetra. Shoprite, mora indrindra hatrany. Mesdames, messieurs, chers parents, voici Théo, le bébé qui consomme le plus de liquide au monde. Le monde entier parle de lui. La vraie question est de savoir, quelle couche peut absorber autant de liquide? Quelle couche Théo utilise-t-il? Mon fils Théo utilise bien sûr la couche de bébé la plus absorbante, la couche Molfix. La couche Molfix est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Les bébés sont sous protection de jour comme de nuit, chaque jour de la semaine. Molfix. Maman. Tobolama shikam yaraka Blue Line. Isakam fitna mama na wa Blue Line na tema reanzara vetan am tobolama shik luka marben metwas na wamzan moto TV 30 pouces téléphone na marbe arluga marafaku wow sai futzen zero ariarul decodera Blue Line TV am sawa asatarar makane second Blue Line store. Blue Line TV, ça fait challenging.
Sirabril savoka manadino gorodona mamono ny bibikely toy ny parasy ny sisa savoka natoraly vita amin'ny tantely tsotra ny fampiasana azy ahositra ny gorodona ary avela ho maina tsara avy eo kosehina amin'ny borosy ho hitanao fa angirana ny gorodona ary ho manitra ny efitrano tsy vitan'izany fa mbola mampatezan'ny azon'ny gorodona ihany koa ny savoka Sirabril. Sirabril, tokatrano madio, tokatrano milamina. Contact 020 22 414 17. Miverina eny amin'ny foibe toerana Akamasoa indray isika fianakaviana naneho ny talenta nandritra ny lamesa ny tarika Rafilibert mpitendry zava-maneno nentim-paharazana izy ireo no mandrafitra ny tarika Lili Rabiata. Filibert izay miantsona azy valy mirahalahy mianaka ireto mponina eny Akamasoa izy ireo ary samy manana ny asa fivelomany amin'ny andavanandro ankoatra ny mampianaka avy azy nampiresiny ny filalaovana mozika ihany koa izy ireo. Efatra amby roapolo taona izay izy ireo no niaina teto ary nanaovana io mozika io. Tsy fitadiavam-bola ho azy ireo ny mozika fa fanehoana talenta fotsiny ihany. Misy ihany anefa ny famerenana. Misy foa zany répétition izay ireo fa le sodina moa zany tena marina sady misy sodina izay fa le sodina moa zany tena marina sy tonga teo raha le compagnie dia asa mivelona andrahona sady mivelona tonga fa miaraka amin'iretsy zany sady miaraka amin'ny sodina izany sodina dia taralila dia ny gojo dia ny kangakoto mbola misy dia mibanjona koa mbola misy. Adiny isan-kerinandro izy ireo no manao famerenana. Tamin'ity androany ity naneho ny talenta nandritra ny lamesa ny tarika Rafilibert. Maresaka ara-panatanjahantena ny fiadiana tompo-dakan'ny Italia amin'ny taranja baolina kitra ireo voka-dalao nandritra ny andro fahavalo ambin'ny folo ny Serie A sy ny filaharana ankapobeny vojomaika no hojerentsika. Iona Saina. Ny voakasepotra ireo ekipa goavana nandritra ny andro fahavalo ambin'ny folo iadiana izay ho tompon-dakan'ny Italia araka ny voka-dalao. Chievo Verona resy ny Bologna tamin'ny isa 3-0. Cagliari lavo ny Fiorentina tamin'ny isa 1-0. I Lazio nandresy tamin'ny isa mavesatra 4-0 any Crotone. Genoa kosa nandresy 1-0 any Benevento. I Spal nisaraka ady sala tamin'ny Torino. Ny Inter de Milan lavo ny Sassuolo tamin'ny isa 1-0. Udinese nandresy tamin'ny isa 4-0 any Hellas Verona. Naples izay voalohany amin'ny filaharana ankapobeny nandresy tamin'ny isa 3-2 any Sampdoria Gênes. Ny AC Milan lavo ny Atalanta tamin'ny isa 2-0. Moka fohy 1-0 kosa no nandavoiny Juventus de Turin any AS Roma. Wonderful ball played in. Alisson makes a save off the crossbar. And it's Benatia who drives the ball home and Juventus take the lead. Third time lucky for Juventus. First the save, then the crossbar, and then no denying the Juventus advantage. As a former Roma player who does the damage. It's a powerful header by Chiellini. Wonderful corner by Piazza. Ny filaharana ankapobeny taorian'ireo lalao tanatin'izay andro fahavalo ambin'ny folo ny Serie A izay. Mitana ny laharana voalohany vonjomaika ny Naples izay manana isa 5-7. Arahany Juventus de Turin akaiky izay manana isa 4-7. Ny Inter de Milan no mitana ny laharana fahatelo izay manana isa 7. Ny AS Roma manana isa 7-7 ary ny Lazio Roma manana isa 4-7.
manakatona ny filarana nandritra izay andro 7 izay ny Croton izay manana isa 5 ny Hellas Verona manana isa 3 ary ny Benevento no mitana ny larana 20 izay manana isa tokana. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia nanome tsodrano sy miandro fitoniana ao Jerosalema ny Papa François androany nandritra ny fankalazana izay andro ny Krismasy izao. Fanadina. Nandritra ny lamesan'ny Noely no tanterana ny alady teo amin'ny Basilika Saint-Pierre any Italia. Nanao antsoavy ny Papa François mahakasika ireo mpitsomponenana vao ilika amin'ny taniny ny mba hijereny ny manam-pahefana akaiky azy ireo. Aoka tsy handatsadra ireo tsy manantsiny, hoy ny Papa. Antso izay nantefa tamin'ireo mpino katolika iray 5 miliara maneran-tany. Nandritra ny fanambaran'ny Papa François tamin'ity androan'ity, ny antso ihany koa ny tenany ny amin'ny isin'ny fitoniana ao Jerusalem sy amin'ireo tanomasina rehetra. Fanambarana izay valin'ny kabarin'ny filoha Amerikanina Donald Trump izay nilaza fa renivohitra Israely i Jerusalem. No mafisiny fa tokony hajaina ny satan'i Jerusalema ao amin'ny firenena mikambana. Raha tsy ivana, ny 9 Desambra teo no nanao izany fanambarana izany ny filoha Amerikanina ka nanomboka teo. Maro ireo nanohitra ny fanapa-kevitra, nanomboka tamin'ry zareo Palestiniana izay nanao fidinana andalambe. Hitantaratra ihany koa izany tsy fahafalian'ny Palestiniana izany, iny fa nandritra ny fankalazana ny sasakalo natao Betlehem ao Cisjordanie, tanàna ny Palestiniana izay anjakany Israely. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny manakatona ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soava tsara ato ary tompoko. Fivoaran'ny teknôlôjia hatrany ao an-tokantranonao ka mitady ny lafatra sy ny mora dia tongava mitsidika ny magasin Vista ampitany Saint-Georges tsara lalàna. Narahinao teo ny vaovao niaraka tamin'ny magasin Vista. La 4G by Telma vous a présenté Ni vaovao. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Narahinao teo ny fampahalalam-baovao niaraka tamin'ny couche molle fixe. Savent d'une option Tino à Blue Line TV Ni vaovao dia niarahanao tamin'ny Blue Line TV safidy tsara indrindra. Blue Line TV safidy tsara indrindra. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Narahinao teo ny fampahalalam-baovao niaraka tamin'ny Soca Vitre. Soca Vitre, très sincèrement à votre service.